Ia ve efa nitranga amin'ny tany misy anao? Aha, tambona raha. Ho antsika Tamatave zay, mahalala ve ianao fa misy ny peste? Tegna misy peste. Efa naheno olona mararin'ny peste ve ianao amin'ny eto amin'ny fokontany misy anao? Raha ny fokontany misy anay eto Ankirihiry, za mbola tsy naregny olo mararin'ny peste. Ary mety mbola tsy naregny le misy maty na marary zegny anao a? Efa naregny misy maty za sady efa misy marary. Ary ino zegny no hevitry fepetra horaisinao manoloana io? Manoloana resaka fahadiovana, iny aby valivalavin-draha regny. De fantatranao ve fa ino atao hoe peste? Ny atao hoe peste dia arety mandripaka. Ary karakory fitsangany zegny amin'ny vatagna olombelogno? Amin'ny vatan'olombelogna, raha ny araky ny regninay tamin'ny vaovao dia mangangan-doha, dia mikohaka, mitatra, dia mandoandoa rà. Ia. Dia ino zegny fiarovagna tokony ataonao amizay manoloana an'izegny? Manoloana fahadiovana tsy maintsy atao, cache poussière amizao atao. Ia. Zay fa.